Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafalinina indray ary no anorana anao indray ny fandaharana mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka, ny alarobia, ny alakamisy ary ny zoma ho avy izao. Mahakasika an'izay toetry ny andro izay dia mbola misy fiantraikany ihany aloha hatreto ny vao maraina amin'ny ankapobeny, indrindra ho an'ny rahampitso, nitsoka ny rivotra mangatsiaka avy aty atsimo atsinanana ho an'ny atsinanana sy ny afovoantany, fa raha ho an'ny tolakandro kosa dia Somary hita taratra izay hafanana izay amin'ny ankapobeny, tsy marin-toerana amin'ny ankapobeny, maro toy ny atmosfera aty amin'iny andrefan'ny nosy iny, izany hoe misy izany ny tandrifin-drahona amin'ny ankapobeny aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy rehetrarehetra aty. Mahakasika ny fitsokan'ny rivotra kosa indray dia mafimafy ny fitsokan'ny rivotra ny vao maraina amin'iny toerana avaratry ny nosy sy ny faritra Sofia iny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay maina amin'ny ankapobeny. Faritra maro manerana ny Nosy ho an'ny rahampitso maraina amin'iny morontsiraky ny Antalaha sy tapany avaratry ny Analanjirofo iny no misy orana malefaka indraindray mandrahona izany amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa indray mahakasika izay toetry ny andro izay dia Mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka ho an'ny Sava sy Analanjirofo. Misy tandrifin-drahona aty amin'ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra sy Amoron'i Haute Matsiatra sy Ihorombe iny, mahazo ny atitanin'i Menabe ary Atsimo Andrefana iny. Raha ny ankoatran'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ary dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 aty amin'ny faritra afovoan-tany, 27 ny morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy rehetrarehetra iny, 35 no mafana indrindra raha ho an'ny rahampitso dia any amin'iny Betsiboka iny, izany hoe Maevatanàna, Antsohihy ary Mahajanga no ahitana izay. Izay toy ny toetry ny andro izay ihany raha ho an'ny alakamisy kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraka izy ho an'ny Sava sy Analanjirofo Toamasina. Misy tandrifin-drahona hatrany aloha ny ilany andrefan'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny mahazo amin'ny tapany avaratry ny faritra Anosy sy Androy ny ilany andrefan'ny Ihorombe iny ny atitaniny atsimo andrefana izay tandrifin-drahona izay. Ny any amin'ny faritra sisa kosa dia mbola hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ho an'ny alakamisy dia somary niakatra kely eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 27 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 28 aty amin'ny morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny mafana indrindra dia aty amin'ny faritra Boeny 35 degré celsius, toraka izany ihany koa ny Sofia sy ny faritra Betsiboka. Ny hamarana ny toetry ny andro ary dia ho an'ny tontolo andron'ny zoma dia ho maina amin'ny ankapobeny faritra maro manerana ny nosy. Aty amin'ny ilany andrefan'i Bongolava sy Vakinankaratra mahazo ny atitan'ny Melaky aty no somary mandrahondrahona, mety arahan'orana tandrifin-drahona ary mbola misy orana malefaka hatrany manodidididina ny Maroantsetra sy Antalaha iny. Ny ankoatr'izay izany dia saika ho maina avokoa. Raha ny maripana ho an'ny zoma moa dia manodididina ny 25 ny faritra afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana, 31 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Raha ny mafana indrindra kosa dia any amin'iny Mahajanga sy Antsohihy iny hatrany 35 degré celsius. Raha ny mikasika ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo renivohitra kosa indray ary dia ambany amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Saika ambanin'ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro moa no jerena ato anatin'ny 3 andro ho avy dia vinavinaina ho antonony amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo renivohitra. Dia mankasitraka anao ary nanaraka an'izay rehetra rehetra izay hatramin'ny farany. Mirary soa antsika rehetra amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.